lasality, toerana nisy ho maso Maria, toerana namelany avatra, toerana efa fahitantsika azy ankehitriny, efa misy ny sanctuaire lehibe andraisana ireo mpivahiny. Ary teo no nisy ho ny maso Maria tamin'izy mianadahy. Ekipan'ny Commissionna Division ato amin'ny fikambanan'ny maso Maria lasalety dia manolotra anao horonan-tsary fohifohy mikasika ny fisehoana sy ny avatra ny maso Maria tao lasalety. Ny ho hitanao ato anatin'ity horonan-tsary fohy ity dia tsy vita ny fahalalana ny avatra fotsiny, fa eo indrindra ihany koa ny fahazahoana ny fifandraisan'ny hafatra amin'ny fanambaran'Andriamanitra vokatry ny soratra masina. Ary satria mampitodika antsika amin'ny zava-misy miendrika famantarana ny hafatra, dia anampy antsika ahay miatrika ny fiainana mihitsy ny mety ho hitantsika ato. Matoy isika toy izao, matoy toy izao ny fiainantsika. Fiainantsika olombelona dia isika ihany no antony. Andriamanitra tsy ometsiny, Zanahary tsy omempondro hoy izy, fa isika olombelona no be siasia, hoy ny fitenitsika malagasy. Toadino ilay teny nambaran'i Kristy hoe eo aminareo mandrakariva aho rambara-pahatapitra izao tontolo izao. Anahoana tokoa moa izany hoe tany tsy misy Andriamanitra izany? Dia hoy Maria tao lasalety, raha mibebaka kosa izy ireo, ny vato sy ny vato lampy anjary vary miavosa ny ovy aniro azy. Everina ary fa izao horonan-tsary fohifohy izao mitondra antsika andala sy aina bebe kokoa ny misiterin'Andriamanitra, ka anampy antsika hiverina sy hitodika aminy mandrakariva, mba hahafahana ihany koa mampita izany hafatra izany amin'ny hafa. Koa i Masina Maria ilay nanao eny mba hanatanteraka ny fikasan'Andriamanitra ary nitomany tao lasalety ny anampy antsika alalan'i Kristy ilay tiantsika ka nahafo ny aina mba ahaverina antsika mandrakizay. Aza matahotra hoy Masina Maria tamin'izy mianadahy, izay no noteneniny voalohany. Taoriana keliny izany dia nanomboka nitsangana ilay vehivavy tsara tarehy. Araka ny anarana nomeny reto ankizy azy moa dia hoe vehivavy soa. Niteny ilay vehivavy soa nanao hoe manatona rakizy, aza matahotra, tonga eto aho ilaza vaovao lehibe aminareo. Tsy ny azony izy mianadahy zany teny izany, satria tamin'izany andro izany moa tsy nisy afa-tsy tenim-paritra miroky ny fiteny tamin'ny fitoerana io. Kanefa feo malefaka mamy enoina toy ny feondreny no eniny izy ireo, ka nanjavina teo amin'ny fiainan'izy ireo ny tahotra. Dia nanatona azy izy mianadahy ilay mpamangy ihany koa Masina Maria, dia nanao dingana vitsivitsy ny tsena azy ireo ary ny fanakaiky izy ireo, ny fampiresaka, ny famita hafatra. Taorian'izany rehefa mba niezaka amariparitra sy ilaza ny momba ireto momba azy ireto ankizy
hikasika ny masomari zany dia hoy izy ireo hoe avo ranjanana ary tena mendrika izy, mitafy toy ny fitafy ny vehivavy teny amin'ny manodidina teny, izany hoe akanjo lava ary nakanjo anoloana no nanaovany, lamba saron'akanjo no teo antsorony ary satrodoa no nandrakotra amin'ny volony. Nisy ny avaka ihany anefa tamin'ny fitafiny dia raozy maro loko manao toy vakana miantsampy teo antsorony sy manodidina ny valahiny mbakany ny kirarony. Dia nisy toy izany koa teo amin'ny lohany fehiloha vonin-drozy toa fototra iorenany azavana mamiratrapiratra ary miendrika satroboninahitra. Endrika mpanompo sy akanjona mpanompo no isaloran'ny masomari tao lasalety, nefa toa endrika mpanjaka mitondra satroboninahitra. Misy rojo vy mavesatra eo antsorony hita mitambesatra aminy sy mamizana azy, famantarana ny fahoriana sy ny fahotany vahoaka izany. Voagadra n'izay mangeja ny zanany no endrika isehoan'ny masomari eto. Eo amin'ny tendany kosa mbola misy vy hafa iray kely lavitra noho ilay voalohany, amin'iny no hiantona ny saran'i Jesosy Kristy mifantsika amin'ny azo fijaliana eo an-tratrany. Tokony ho irainje na mahery kely ny alavany, mazava mamiratra ilay izy, io no mamiratra indrindra amin'ny afo manontolo. Ary azavahana avy amin'io no manodidina amin'ny masony Maria sy reto ankizy, izay nilaza rahateo fa tsy nahita aloka mihitsy na dia niazy aza. Ny fitaovana tamin'ny famonoanany tompo no teo amin'ny sakan'ilay azo fijaliany dia tantanana sy tandramokotra. Toa te ilaza amintsika i masona Maria manao hoe: tsy te alala ninoninona aho teo anivinareo afa-tsy Jesosy Kristy ihany, ary Jesosy Kristy voafantsika. Sahala amin'ny manangantsika izy isafidy izay ho raisintsika na ny tantanana, izany hoe famantarana ny fahotana mbola mamatsika ny vatan'ny tompo hatramin'ny ankehitriny, na ny tandramokotra famantarana ny fibebahana na ny fanafahana. Io lacroix io lacroix misy ny saran'i Jesosy Kristy voafantsika io no mamitina ny afatry masony Maria tao lasalety, ary izany indrindra no mahatonga antsika iraikitra na andray na hieno izany afatra izany, satria mifandray amin'ny lacroix izay fototry ny famonjenantsika. Sivy ambin'ny folo septambra enina amby efapolo sy valonjato sy arivo, teny amin'ny tendrombohitrialy any Frantsa. Ratsy dia ratsy ny taona tamin'izay, tsy nisy vokatra vanona, be dia be ny ankizy sy ny zaza mena vava maty. Teny an-tendrombohitra be teny akaiky ny tanàna ary lasalety no niseho i masona Maria tamin'ny ankizy mianadahy Maximin Giraud raika amby folo taona sy Imelany Kalva efatra amby folo taona, mpiandromby izy ireo.
Tapotapoka teo, nahita hazavana mamirapiratra be izy ireo. Tao no nahitan'izy ireo vehivavy tsara tarehy iray, izay sady niantso an'izy ireo hoe manatona rak'izy aza matahotra, tonga aho ilaza vaovao lehibe ho anareo. Tamin'ny teny frantsay no nilazana izany. Tsy dia fantatra izy ireo loatra izany, satria mahantra sy tsy dia nianatra izy ireto ankizy, ka natao masina marihy tamin'ny fiteniny. Rehefa avy nitomany tamin'ny alahelo ilay vehivavy soa, dia nametraka hafatra, feno fitiavana sy feno fanantenana. Tsy dia vaindondra raha ho azy ireo ny finoanan'Andriamanitra, sahala amin'ny olona rehetra tamin'izany andro izany. Nampatsehy azy ireo i masina marihy ny tsy maintsy ibebahany, mila mitodika amin'Andriamanitra amin'ny famonjena ny andro alahady, ny andro fitsaharana sy ny famonjena lamesa. Ary hoenoitsika ny hafatra navelan'ny masin'ny marihy tamin'izy mianadary. Manatona rak'izy aza matahotra, fa tonga eto aho ilaza vaovao lehibe aminareo. Raha efa mandatsy anao mihitsy ny vahoakako, dia voatery aho amelan'ny sandrany zanako hianjera aminy. Monjana sy mavesatra loatra ka mila tsy hozakako intsony. Efa vahoviana moa no nijaliako ianareo. Raha tsy tiako ilaozan-janako ianareo, dia voatery aho mitalao amin'ny tsy akijanona ho anareo, nefa tsy raharahianareo akory izany. Na hivavaka toy inona aza ianareo, na inona na inona ataonareo, tsy ahonitra na oviana na oviana no mahafinentiko anareo ianareo. Enin'andro no nomeko anareo hiasanareo, izay fahafitony no natokako ahy, nefa tsy omenareo akory. Izany no mampahavesatra loatra ny sandrin-janako. Ary kory zareo mpandroaka sarety, dia tsy mahay miozina ratsy amin'ny anaran'ny zanako. Ireo zava-droa ireo no tena mampahavesatra ny sandrin-janako. Raha simba mivokatra, dia tsy inona fa noho ianareo ihany. Efa nolazaiko anareo izany tamin'ny taon-dasa momba ny ovy, nefa tsy nirarahinareo akory. Vao mainka aza nanompa ianareo nahitan'ny ovy simba sady nanonona ny anaran-janako. Dia mbola hitohy simba ihany ny ovy amin'ity taona ity, tsy hisy intsony amin'ny noely. Aitsy azonareo ve rak'izy
andraso olazaiko amin'ny fomba hafa. Raha manambara ianareo azafafy ho an'ny biby daholo izay fafinareo, ary raha hisy hiakatra aza dia hitana ho vovoka izay velezinareo. Hisy misary lehibe alohan'ny hahatongava amin'ny sary anefa dia hiovitrovitra eny an-trotroan'izay mitaiza azy ny ankizy madinika lasaka amin'ny 7 taona dia ho faty. Ny sisa anefa sazy amin'ny sary ho pokaty ny noa ary ny voaloboka ho loho. Raha mibebaka kosa izy ireo dia anjary vary miavosa ny vato ary hitsiry eny amin'ny tany rehetra eny ny ovy. Mba mivavaka tsara moa ianareo ry sombinaiko, tsy dia mivavaka firy izahay tompoko ny ankizy. Adray ry sombinaiko, mivavaha tsara maraintsy hariva, na dia rainay sy arahabarimaria iray ihany aza rehefa tsy afa manoatra. Raha efa mba afaka kosa dia manaova misimisy kokoa. Amin'ny fahavaratra dia vehivavy efa zokinzokiny foana no mba tonga mamonjy lamesa. Ny sisa dia miasa lahady mandritra amin'ny fahavaratra. Amin'ny rinina rehefa tsy hitany izay atao dia tsy tonga hamonjy lamesa izy raha tsy hanesoeso ny fivavahana. Amin'ny kareny dia vao mainka miantsena tsy iraina toy ny alika izy hividy hena. Mbola tsy nahita vary simba ve ianareo sombinaiko? Tsy atompoko hoy ny ankizy, dia hoy izy tamin'ny Maximin, ianao ve anaka tsy efa nahita indray mandeha niaraka tamin'ny dadanao hijery ny varin'ny simba? Nanatona teny ianareo mianaka. Niody saloirona telo izy, nokosainy tamin'ny tanany dia lasa vovoka daholo. Nonody ianareo mianaka, asasakadiny tsy hahatongavanareo teo an-tanànan'akory, dia nomeny dadanao tapamofo ianao sady nataony hoe: iny anaka, hano ihany ny mofo amin'ity taona ity, fa tsy fantatro intsony izay hihinana amin'ny taona ho avy raha mitohy simba tahaka izao ihany ny vary. Dia hoy Maximin: eny, marina tokoa izany tompoko, izao voatsaroko fa teo tsy tsaroko velively. Eny ary rankizy, ailezam-bahoakako izany teniko izany. Izany ary rankizy, ailezo amin'ny vahoakako izany teniko izany. Raha izay no afatra, dia inona no mety ho akon'izay afatra masomare izay
ho antsika kehitriny. Efa nampitay ny Maximin sy Melanie tany am-boalohany ny afatra ho antsika olombelona. Vita ny iraka nampanaovin'ny Masomaria azy ireo fa anjarantsika indray no manohy azy. Fandrentsika matetika ny hoe mibebaka, mivavaka, mandray andraikitra. Azo ilazany izany fa izany teny telo izany no azontsika amin'ny tinana miavatra masomare raha tarafina eo amin'ny fiainantsika. Voalohany ary dia manangy antsika hisarika fehinkevitra avy amin'izany masina Maria. Voalohany amin'ny teniny hoe raha mibebaka izy ireo, inona tokoa moa ny mibebaka? Miverina makamin'Andriamanitra, mahatsiahy fa eo izy, eo akaikitsika eo, eo amin'ny fiainatsika. Izany no votoatin'izay nangatahany tao lasalety: omeo an'Andriamanitra ary ny voaloha toerana eo amin'ny fiainatsika, ary eketsika fa monina amin'izay rehetra mety olombelona izy, ao amin'ny olombelona rehetra Andriamanitra. Ary amin'izay ny vato sy ny vatolampy anjary vary miavoso ary ny ovy aniro azy. Ny dikan'izany dia hoain'ny olombelona ny tady izay fitaovana hiantrehina ny mosary mba hamonjena ireo rahalahy aripaky ny anohanana. Ary inona moa fa tsy ny baiboly indray ve no averin'izany afatra izany antsika mba hodiniana sy ho tsakotsakoana? Fa hoy izay mpaminany: amin'izany andro izany ny ambodia hiara-monina amin'ny zanak'ondry, ny mpantera hiara-mianjaika amin'ny zanak'osy, satria ho feno ny fahalalàn'Andriamanitra ny tany, sahala amin'ny toeran-dranomasina feno hipoky ny rano tokoa. Hitantsika izany ao amin'ny Izaia toko faharaika ambin'ny folo ny andininy fahaenina ka hatramin'ny fahasivy. Tsy hafa noho izany ny tenin'i Jesosy Tompo ao amin'ny Testamenta Vaovao manao hoe: tadiavo aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia omena anareo ny fanampin'ny sisa rehetra. Hitantsika izany ao amin'ny Matio toko fahatelo amin'ny telopolo. Ny zavatra rehetra hitarihan'ny Masomaria antsika dia mifantoka amin'io fitodihana mankamin'Andriamanitra io, nefa koa tsy misaraka amin'io ny fitodihana amin'ny olombelona iray tapo amintsika, amintsika samintsika. Izany no taratra ilay hoe fihavanana amin'Andriamanitra ary ihany koa hoe fihavanana amintsika samy olombelona. Zaho ary dia iresaka indray isika mikasika ny hoe mivavaka sy mandray andraikitra, na ihany koa hoe mamita sy manatanteraka ny iraka.
Voalohany hitarietana ny saintsika ary dia ny vavaka. Hoy mantsy masomary manao hoe, mba vitanareo tsara ve rak'izy ny fivavahanareo? Dia hoy izy ireo, tsy nahonay loatra izany tompoko, hoy Maksima sy Melanie. Fantatra masomary anie fa tsy mahay mivavaka koa isika, sady maro loatra ny zavatra irehiny ny saintsika. Koa dia ampino hoe, raha tsy manam-potoana ianareo dia mba ataovy ahay maraina sy hariva ny rainay any an-danitra sy ny arabary Maria. Ny rainay any an-danitra, io ny fototra ny mivavaka kristianina, ary izy tompo no nampianatra azy antsika arak'izay hita ao amin'ny testamenta vaovao. Koa raha mangataka isika hoe ho tonga ny fanjakanao, tsy hasoarahana amin'izany ny hanina isan'andro sy ny fanafahana amin'ny ratsy. Ny arabary Maria dia manampy antsika hiarabelona amin'ilay voalohany amin'ny mpino rehetra. Fampiny masomaria ihany koa ny hoe, rehefa misy fotoana ka afaka manao tsaratsara kokoa noho izany ianareo dia tsy maintsy mivavaka bebe kokoa. Dia mampametra-panontaniana izany. Raha oviana moa isika no mba hanana fotoana, aiza ny vavaka ny vahoaka an'Andriamanitra nangatahany iveka vitsivitsy lasa izay? Mitaraina mafy isika mahita andro sarotra dia avy ny eglizy ankehitriny. Fa mba aiza ny fivavahantsika? Mivavaka tokoa ve isika? Tsy misy na inona na inona ho vita raha tsy mivavaka isika. Raha tsy averina indray ilay fiainana anatin'ny maha-olona antsika, ny vavaka tsy ampiandaka antsika amin'ny asa. Mivavaka misahirana, hoy Masina Maria. Manaraka ny vavaka dia ny Eukaristia no resahan'ny Masina Maria. Ny fahavaratra tsy misy afa-tsy vehivavy vitsivitsy efa zokinyzokiny no mamonjy lamesa. Avita inona moa ny taraina sy ny toloko momba ny fanarian'ny olona fivavahana? Fa vitantsika kosa ve ny aneo amin'ny tanora, amin'ny tsipino, ny dikan'ny lamesa ho antsika mba hifampiresahantsika amin'ny hafa ve izany? Ary ny aina tokoa ve no ny lamesa ho antsika? Fa ny Eukaristia no sady loharano ipoirana no faratapy ny fiainana kristianina, voalazan'ny konsily vatikana faharoa izany. Rariny isika ho tonga eglizy sady mankalaza no mivavaka araka ny fanirin'ny eveka. Ary tsy izany indrindra ve no amafisin'ny kardinaly Marti tao lasa leto hoe, hevitra avina foana ny iambo aharitra hijoro raha tsy mivelona amin'ilay vatana natolotra sy raha nalatsaka ho antsika isika. Vita izay dia enjana mihitsy ny nataon'ny Masomy Maria mitsasika ny karimy. Rehefa karimy ny andro dia mandeha makeny amin'ny fivarotan-kena sahala amin'ny alika izy ireo. Azo ekena ve izany? Tsy mendrika any Masomy Maria ny fiteny toy izany, kanefa raha ao amin'ny testamenta vaovao dia intelo mihitsy no misy fitenenana alika. Hitantsika izany eo amin'ny Masinda Matio toko fahafito andinin'ny fahaenina, ny toko fahadimy ambin'ny folo andinin'ny fahaenina amby roapolo, ny toko fahafito andinin'ny fahafito amby roapolo.
sy ny hitarika ny saitsika mankamin'ireo avantsika any amin'ny tany an-dalam-pandrosoana ve ho tiany masony Maria fanjanany tokoa ireo, ary tsy ny anampy antsika nidinika ny tena hevitry ny karemy ve no tadiaviny? Ny karemy ve tsy fifampizarana? Dia faranony masony Maria amin'ny firotsahana araka ny mahahiraka antsika ny teniny fandraisana andraikitra. Ahelinareo amin'ny vahoakako rehetra izany teniko izany, hoy izy, sady naveriny indro ny momba izany. Fandraisana andraikitra sy fanirahana toy izany koa no famaranana ny evanjely. Raha misy vaovao mafaly voaray, tsy ahitazonina fa tsy misy zaraina amin'ny hafa iny. Tsapantsika marina tokoa ve fa noho ny bateny sy ny confirmation noraisika dia voatokana ho apôstôly sy hiraka marina isika? Tsy ahivony consulta amintsika izany. Mibebaka, mivavaka, mandray andraikitra, firotsahana araka ny mahiraka, ny eukaristia, ny karemy, ny fihavanana amin'Andriamanitra, ny fihavanana amintsika samy olombelona. Izany teny izany no feny afatra masony Maria, ka angatahantsika ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra, ny fanahy masina, indrindra ny fanampiny masony Maria, mba hahafahantsika manatanteraka izany, mampita izany amin'ny hafa, mba hahafahantsika ihany koa mijoro amin'ny maha-kristianina antsika. Tsarovinao ry masina Maria ny lasalety, reny be alahelo tokoa, ny ranomaso narotsaka ho anay tany kalvery. Aza dininao koa ny mahafetinao lalandava, hiaranay tsokapoan'Andriamanitra. Ko adinio ary raha azonao ariana izahay, efa mijalianao toy izany. Velom-panantenana noho izany izahay, na dia ratsy mahavaly fitia aza, ko avy miany taminao. Aza lavinao ny fangatahanay ry mpampiavana amin'ny mpanota fa mibebao izahay, ka mba hataovitian'i Jesosy tokoa sy ho mazom-pitondrantena, ka hanafaka alahelo anao sy aona aminao any an-danitra mandrakizay. Amen. Masina Maria ny lasalety, mpampiavana ny mpanota amin'Andriamanitra, mivavaha lalandava ho anay izay miankina aminao.
sand that saved a wretch like me. I once was lost, but was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. That saved a wretch like me. I once was lost, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and that grace is not Hey, hey, I say, like, say, yeah, yeah,
Meva miti kurebe muntile ya, aina miha miti la nipile ya, bundilu alesu anatuke ya, na tauki babe na tauki puke ya, ehe ya na. Ehe ya zela isa ye ya, ehe ya manama ha ye ya, ehe ya matemara ye ya. Hey hey la batina yeah yeah hey hey na hey hey zela isa yeah yeah hey hey mana maha yeah yeah hey hey mata mara yeah yeah hey hey la batina yeah yeah hey hey Matko, Saletyńska, chowasz twarz przed nami.
blazalet, łzami zlana twarz matczyna, blazalet, krew czerwona, nasza wina, świata życia zła godzina, blazalet. Il n'y a rien qui s'en, et les enfants ont beaucoup puissant et puissant. Izany ary ankizy, ailezo amin'vahoaka ko izany teniko izany.
Eny ary rankizy, ailezany vahoakako izany teniko izany. Izany ary rankizy, ailezo amin'ny vahoakako izany teniko izany. Eny ary rankizy, ailezany vahoakako izany teniko izany. Izany ary rankizy, ailezo amin'ny vahoakako izany teniko izany. Eny ary rankizy, ailezany vahoakako izany teniko izany. Izany ary rankizy, ailezo amin'ny vahoakako izany teniko izany.